Magnano mbola tsara antsika jiaby amin'ity andro matsantsagna folakandro baka izao io. Assalama alaikum warahmatullah. Antsika niany hikoragna spesialy Ambariobe. Pourquoi tsika nangala Ambariobe? Parce que maro raha mifamahofaho Ambariobe ao. Maro raha mifamahofaho fôtony zay efa ela teto nivolagna fanjakagna ty, nivolagna fitondragna ty fa zay natao adala. Zay natao ah nareo vava be fo, ya zay vava be parce que zay mivolagna raha marigny fa zay tsy jabôra vava karaha nareo, magnasitriky raha, mavandy amy vahoaka, zay tsy henoko navandy tamy vahoaka, wala zay tsy henoko nagnasitriky raha tamy vahoaka. Raha roe koragnesintsika mba robe niany. Aleo tandrignesantsika feon'i madamo, za tsy hanontany ino place-nazy amy pac, pole anti corruption, za tsy hanontany ino place-ny place-nany amy fitondragna, fa za nitandregnanao madamo. Ialako tsiny, ialako fondro, ialako satroko aminao, mavozo anao hivolagna ny marigny, aleo direct ataoko drakidraky mena fôtaka zegny a vavany, mavozo anao hivolagna ny marigny nefa anao tompon'andraikitra ambony ao amy pôle anti corruption pac ny Antananarivo. Apetrako fanontaniana, ino moa avozoanareo hivolagna ny marigny amin'ny afera mandalo Ambariobe ty? Ino raha asitrikinareo mare ambadikin'io afera io? Io nge tsy Ambariobe zaraiky, afa nataonareo Niely-patrana eraky ny Madagascar raha io. Taogno roe telo lôsy zay nagnano anareo le resaka affaire rôrô t'Antananarivo. Eo fo tsy haiky lehilahy tsy haiky viavy jiaby donto, tsy hita, very, blessé de cerveau. Talohan'izay, régime-n'ity fitondragna ty volaniko, niterahan'ny Foros taminay tamin'ny faritra avaratra, nandeha ela i afera, zerikany ty mpanamboa, agnaran'izegny aminay afera maty, mazava volagna teo igny, zerikany ty mpanamboa. Afera maloto jiaby kôfa mikasiky ty fitondragna ty, afera maty. Maro fagnadihadiagna nataonareo zay, misokatra, misokatra, misokatra fa tsary ny fody, fa ny madiniky fo poretinareo hitsangananareo maventy, alazoly. Bôkô nareo mivolagna hoe nareo mamim-bahoaka, anareo tsy raha mamim-bahoaka fa vahoaka efa mitandrigny amy raha ataonareo tsy marigny, anareo tsy vitan'ny mahavandy amy vahoaka mbola ataonareo toupie, tourbillon vahoaka malagasy. Apetrako fanontaniana aminareo tompon'andraikitra jiaby amin'ny fitondrana, ombieny aminareo vao tonga saigny hoe tsy manjary, tsy aminazy, tsy mety fitondranareo io, ndraiky vandivandinareo io, tsy ny mpitarika anareo, tsy ny mpitondra anareo, tsy anareo ndesin'ny mpagnaraka, samby mavandy. Za fomba karaha mandalo io. Ambadika any mivolagna 250, ambadika ato mivolagna cent et quelques kilos, nefa reo amin'io samy fanjakagna. Anao tsy tokiky. Oui mon frère, ça va Chatler. Anao tsy tokiky. Reo amin'io samy fanjakagna. Raha volagnina raika droite, raha volagnina raika gauche. Dontonareo amy raha tsy manjary io vahoaka malagasy. Za teto anefa matetiky nagnambaranareo vahoaka malagasy a Madagascar eto, mivoleza nareo migaka raha amiandreo nareo ndraiky hanigny amiandreo nareo fa anareo dontondreo non ah maty niany ndraiky amare tsy mira zokibe eh! Allo. Hoana ny any, amare nareo mamono zanakanareo, amare nareo famono faty, amare nareo fampitomboko meso, ireo nestere e, ireo manintsinintsy, fa atsika maty zanaka, maty havana, ireo tsy hilatsaka ranomaso aminareo. An! Reo tsy hilatsaka ranomaso aminareo zay foiky. Bonjour la reine, koiza aminao mpanjaka e. An! Azovy tamindreo mba nalahelo atsika anaty zanaka atsika naty zama naty angovavy. Azovy tamindreo mba nalahelo tanànatsika tanindrazagnatsika fasandrazagnatsika ravendreo. Azovy tamindreo mba nasaky nitsangana magnaboaka ny marigny. Tsisy. Trembony akatafa reo jiaby mangigny tse parce que be kony be saosy. Ke alohan'ny hanohizako izy, aleo tandrignesantsika Le madamo mahay mivolagna tamy paky tao igny, za nitokiky nitandregny izy aligny, volaniko madamo ty moa mamono pesos karaha général bomba koa sa sa mamono cocaïne sujet andeha ataony? Samy mametraka fagnontaniagna zegny atsika, samby mamaly. Aleo tandrignesantsika raha volagniny. Raha ny zava-misy anananay fahalalana moa izany amin'izao fotoana izao dia tamin'ny roa aogositra 2024, nahatratra teo am-pelatanana olona vitsivitsy, vehivavy anankiroa, valizy efatra izay feno zava-mahadomelina mahery vaika, cocaïne izany, izay eo amin'ny 56 colis ary milanja eo 250 kilos tao Nosy Belleville. Nanaovan'ny Compagnie territoriale fitanana an-tsoratra izany ary nanaovana saisie na fanagiazana. Efa tanatin'ny fotoana nieritreretan'izy ireo fa andeha hodorana anefa izany zava-mahadomelina mahery vaika izany dia nisy tsy hita popoka ny eo amin'ny 200 kilos eo. Ny resaka mandeha eran'ny tanàna sy ny ako-baovao izay voaray no nahafahana mamantatra izay. Raha ohatra ka 250 kilos izany no voalaza tamin'ny voalohany fa tena lanja marina ireo zava-mahadomelina mahery vaika, cocaïne, vovoka zava-mahadomelina ireo izany dia nanjary nolazaina indray fa sandisy. Izany hoe nisy fifanoherana izany, nisy tsy fitoviana ny fanambarana izay nataon'ny tompon'andraikitra mpanao fanadihadiana, izany hoe ny mpikaroka fandikan-dalàna sy ny mpikaroka ambony ny fandikan-dalàna. Nisy an'izay tsy fitoviana izay. Ary izay no vao mainka élément déclencheur izany nahafahana nahita an'ilay hoe fisiana détournement. Taty aoriana, noho ny fisian'izay zavatra izay dia nandray fepetra ny fanjakana, nandefa cellule de brigade mixte nanao an'ilay fanadihadiana, nijery ifotony hoe inona ny zava-misy. Tamin'izay no nahafantarana sy naharesy lahatra ny rehetra fa teo am-pelatanan'ireo manamboninahitra ambony ao amin'ny zandarimariam-pirenena no Misy ny fanodinkodinana an'ireo objets saisis na zavatra izay efa nogejaina, tsy inona moa izany fa zava-mahadomelina mahery vaika, cocaïne, araka ny nambara teo ihany. Amin'izao fotoana izao. Ny Papan'Antananarivo no voatendry araka ny didy nivoaka izay tany amin'ny Cour Supreme de Madagascar moa no nivoahan'izay dia horaisina an-tanana ny raharaha ary raha ny fifandraisana izay efa nisy tamin'ny tonia mpampanoa lalàna eto amin'ny Pôle Anti-Corruption Antananarivo sy ny Section de Recherche Criminelle izay toerana hitazomana an'ireo olona ireo garde à vue amin'izao fotoana izao dia ny alatsinainy folo martsa no hiakatra eto aminay ny raharaha. Tsara ihany ny manamarika hoe misy raharaha kolikoly ao anatin'io raharaha io. Misy ihany koa fanararaotam-pahefana satria araka ny voalazantsika teo dia gendarme manamboninahitra anankiray izay manamboninahitra ambony ao amin'ny gendarmerie-pirenena ary zandary fototra na gradé supérieur anankiray tafiditra ao anatin'izy io. Ny fanadihadiana moa mbola mety hanitatra ihany koa hoe iza daholo tokoa no voarohirohy marina ao anatin'io raharaha io satria mbola ho avy ny fotoana moa izany handraisana an-tanana amina tsipiriany izay amin'ny herinandro. Hatramin'izao dia azo antoka ny anaran'ireo voampanga rehetra izay voarohirohy ao anatin'io raharaha fanodinkodinana sy fanaovana fitazomana ny zava-mahadomelina mahery vaika io nanao an'ireo fanararaotam-pahefana sy ireo kolikoly ireo. Ankoatra ny zandary izay voalaza teo sy ireo manamboninahitra ambony dia sivily efatra no voatonona ary ananana porofo moa izy ireo satria tra-tehaka ireo zavatra teny am-pelatanan'izy ireo ireo. Hatreto tsy misy anarana hafa izay voalaza ankoatr'ireo sy izay mety ho tompon'andraikitra hafa izay tany an-toerana ihany fa tsy misy olona taty ivelany. Maromaro ny volainao madamo agnatin'ny raha notantarainao. Za tsy hanontany ino place-nao amin'ny paky. Bôkô za tsy te hoe ino place-nao amin'ny paky fa raha volagninao anamboariko anao. Nivolagna anao tamin'ny voalohany fa valizy maromaro. Madamo o! Za zio koa ndefa very aty aminao agny. Meme zay alefako valise par diplomate. Za mpandefa tsy maintsy misaotra io. Expediteur agnarany. Anao tompony mangala izy agny tsy maintsy eo koa destinateur. N'ino tsy nivolagnanao expedier baka taia destination nazy aminjovy? Aia? Zay anie teto fa nivolagna, za mihitsiny nivolagna teto koa kabariny Ambariho be madama, tsy mikôsy maso za parce que io tanànako, haiko raha midriky miboaka ao, firy za mi-alerte nareo mpitondra teto raha mandalo Ambariho be, nareo nitsangana. Anareo niboaka? Anareo nandray asanareo? Non. Ecoute ça le bois de mondo. Tsy jerenareo fotony ino? Zanaka varatra. Regny watawata fo vava be. Fa zigny koa mikasiky. Olona fitondragna afera igny. Malaky anareo baka Antananarivo mitsanga ampanga Antananarivo enquete. Zay province ny Diego Majunga koa zay managna paky. Na io tsy natao jugement tam paky nay taty. Fa nampangaigna aminareo agny. Parce que olo vozoanareo tompiny zo. Aza mavandy madame ô. Aza mavandy. Anao anie ataoko hoe anao ataoko hoe anao magistrat tsy haiko avocat tsy haiko papay tsy haiko nino. An! Talohan'ny anao nisiky lamba job goaka anareo iny, anao nagnano cessarement? Na avy am place anao nandeha le cessarement nataonareo. Fa ino agnarany tsy haiko volagnanareo boka za tsy mahay fagnihana na tsy haiko fanignana. Atelinareo ny marigny. Tsy sakinareo ambara azovy ny destinateur, azovy ny envoyeur. Ambara zay vahoaka. Fa aza ahodikodiny koragna olo aroe. Madamo mba anontaniako koa ny anao. Anao donc mety mi-voyage plus que za. Za ndraiky maro tany hitako fa za tsy mi-voyage. Maro tany hitako fa za ndraiky tsy mi-voyage. Maro tany diaviny vitiko fa za ndraiky tsy mi-voyage. Fa anao mety mi-voyage plus que za madamo. Obligation! Anao koa fa mivanga billet ny avion na bagage à main-nao na bagage soute-nao, misy ticket asiagna agnarananao, adresse-nao, numéro ny téléphone-nao. Moa ve tsisy an'zegny le valise? Ataontsika hoe hamaly anao hoe aa ka le valise anie nandesin'olo e, k'le olo io niala port A, izy niala ilay aéroport A tsy nandalo la douane zegny, izy navy amin'ny aéroport B tsy nandalo la douane, parce que c'est les deux qui tombent sur la tête, izy latsaka baka ambony na avy Ambaribe. Mahagaga. Mahagaga madama. Abôkô talohan'ny raha io hipôko tam 2024 ma mois de juin za fa ni-declare hoe misy raha tsy mazava Ambariho be madama. Nitandregny anareo? Tsy nitandregny anao. Fotony zay eto mivolagna raha misy. Mois de juin raha io navy tagny fa tsy mois d'août nareo zegny. Zay tsy nitandrignesa. Parce que zay tsisy dikany aminareo. Nahavy za nivolagna azy parce que haiko ho ratsy fiafara amy tanora. Amin'ny Ambarobe raha io. Ka raha nataonareo nagnandraha t'Antananarivo resaka rôrô. Nandeha izy io affaire an-drôrô. Zerikany ty mpanaboa. Affaire maty. Anareo zay nisy nasaky nanohy affaire an-drôrô t'Antananarivo? Izay ny naty tamin'io ma naty tamin'iny, izay ny niverijery tamin'io ma foagna, fa afera zerikany ty mpaniamboa, afera maty. Taia nareo tamizigny? Ino raha nataonareo? Fagnadihadiagna? Mbola tsy haiko fody? Ndraiky navy koa zao cocaïne, afaka maray ino koa avy? Hum. Karaha io volaniko. Affaire an'i Forosta Diego. Droguer-nareo reo zandry reo nagnano n'importe quoi, à la fin du compte tsy voa maitriser-nareo ndraiky niany Foros. Zo koa nagnano teo nareo rôrô t'Antananarivo, tsy voa maitriser-nareo, maty affaire. Zo koa nareo nampiditra cocaïne. Mahagaga madamo. Colis nandesy, colis ndray nandesin'olo. Io tsy maintsy misy hoe expéditeur, destinateur. Nagnino tsy ambaranareo zay e? Azovy ny expédier izy, azovy ny destinateur le tompony tegna tompony fa tsy le mpitondra. Nareo ne le olo aroe nitondra ny samborinareo fa tsy le olo andeha angala le colis, tsy le olo tompony colis nagnefa zo tagny. Ndre za boka mbola ataoko hono, mbola ataoko hono, ambarako anao madamo ahaizanao fa za mahay kabary io, mbola ataoko hono. Volan'ny raha io tseniky voaefa tany nialany tagny. Tseniky voaefa volan'ny cocaïne io madamo ô, tany nialany tagny. Ambarà zay vahoaka niala baka ia raha io. Azovy tompony. Fa tsy le nitondra ndraiky le mpandafy madinidinika. Zay mila le cerveau. Zegny ne tadiavinay vahoaka e. Fa zay k'aza ampandrinao andrisa ah 150, 250, 100 kilo, 5 kilo tsy haiko n'ino. Non. Jusqu'à valeur ny vangain'ny laolo ty izy tagny hene. Donc matoa izy niala tagny madamo. Tsy voasakan'ilay aéroport naondrana an-dreo izy tagny dikan'izegny izy valise diplomate. Avion jet privé nitondra izy. Ary matoa izy nijotso tamin'ilay tambario be, tsy nandalo ladoany, tsy hitan'ny ladoany, aza magnambara koa nareo fa ah tapaka mihoatra tambohoman raha io navy tafaseny, non! Zay boka excuse nareo. Karaha iny boka nataonareo tam volamena 73 kilos iny. Oh tsy hita fa camera anaty môtro, gauche à droite, tsisy raha tsy nataonareo excuse tamin'igny. Aia affaire ny coca volamena igny madama? Saky nitohizinareo enquête? Non. Zerikan'ity mpanamboa. Affaire maty. Abokeo anie mahagaga za, anareo koa fa tsy matoky tribonaly aminay agny, anareo koa fa tsy matoky pac dans le triangle du nord adosoa, ka raha io ndray vera vaky nitoriana olo amy tribonaly ataovy aminareo agny enquete mba fa hainay. Fa zay ndeha kadalenareo oh triangle du nord misy pac oh province misy bianco oh misy HCJ misy IGE tsy hitako koa ny asandreo io e reo io voalohany mihina volam-panjakagna bôry vraiment mihina volam-panjakagna bôry karaha ataon'ny sénateur ndraiky député aby reo tsy hitako koa ny asandreo io. Koa député sénateur tsy hitako asan-dreo io. Mihina volam-bahoaka bory. Reo sady tsy miaro vahoaka, tsy magnano tatitra am vahoaka, non. Le compte est bon, mahefa trosaka ribo vody hoy hira taminay tagny zay, 30 andro fanjava raiky. Ke zegny anareo mivolagna fa hoe mamim-bahoaka ry Rajoelina, ry Ntsay Christian, ry Vavatomanga, ry Général Bomba sy ny sy ny forongony, non! Tsisy mamim-bahoaka anareo io. Anareo zao koa ataoko hoe ino edy raha ataoko anareo? Anareo zao boka ataoko hoe voa mora latsaka an-troko zegny, hainareo ino voa mora latsaka an-troko? Satry fagnapoahana, fôtony voariky. Voarika anie izy ataonareo vahoaka io. Zo ambaranareo ny mandehandolo fony mamôriky na ny mitety moasy ny mamôriky raha ataonareo io voarika agnarany. Zay fa tsisy etoany le vrai olombelogno sy etoany donc voalohany sy etoany Madagascar anareo mpitondra. Fa reny soeto any ireto opposition tsy hainao lohany ndraiky vodiny tsy hainao ata ino place ndreo. Bonjour Soja. Anao nagnano sesarmo, anao nagnano faniniana tsy haiko fianiniana, anao navy avocat tsy haiko anao navy papay tsy haiko anao navy tsy haiko letchi. Ka nagnino le fahamarinana tsy ambaranao vahoaka? Tsy aboakanao ny marina. Matoa nisy mpitondra, nisy ny ampandefa. Ary matoa misy ny mpitondra, misy ny ampangala. Karaha zegny anareo gouvernement. Anareo karaha nampanaoviny Rajoelina sincèrement. Aia ny mariny tsy aboakanareo vahoaka. Aia ny mariny tsy volagninareo ny vahoaka. Sa nareo mifantafanta fahatany. Le sincèrement nataonareo iny zay mifantafanta fahatany anareo hoe ampanginy vava ny vahoaka. Ampanaoviny Rajoelina cinéma nareo de magnano tokoa. Vahoaka nataonareo vao mora latsaka an-troko. Sarotro fagnapoahana. Nivorehinareo vahoaka. Aleo ny marigny ambara. Anao nivolagna madamo ah fa mandehandeha fagnadihadiagna. aty Ampaky Antananarivo. Za magnontany anao madama, magnino moa affaire koa misy maloto tegna maloto misy membre ny gouvernement agnatiny, misy super président agnatiny, misy président agnatiny, malaky anareo magnano déclaration affaire igny kokakakaka vita pam arrestation miboaka. Karaha nataonareo maire anay. Maire anay fa nivola. Bianco fa nandeha nagnano visite tamy la mairie tao. Compte rendu hoe zéro tsisy raha naloto tao. IGE même chose tsisy raha. Mbola ino raha andeha gadranareo maire anay nino. Fotony tsy hiasa ndraiky anareo. Fotony tsy andeha antsoritinareo milamboridy karaha olona voantsorinareo milamboridy napetrakanareo eo. Oh! Affaire an'i La Fontaine, anareo anie lany asa. Anareo am paty bianco IGE, lany asa anareo question Fontaine. Andeha hitsangana anareo, za am place nareo za megnatra. Tsy vitan'ny question Fontaine. Jusqu'à association tompon'andraikitra, président le association magnano pont fontaine, nivolagna hoe tsisy idiran'ny la mairie raha ty, ary tsisy vola nalain'ny la mairie taminay, pourquoi maire anay tsy ambelanareo? Pourquoi? Valia koa za madame parce que anao tompon'andraikitra mipaky. Tsy haiko anao mipaka aia, tsy haiko anao mipaka aia, tsy haiko anao mipaka aia. Fa anao haiko zo ny teo ny vola. Anao tsy maintsy hohaniko. Hein? Magnaraka zegny. Mahagaga za reto fitondragna reto. Ndray fitondragna nifandimindreo teo jiaby viriatiko fona reo niany. Misy faritry zay aminay Sambirano be mazava ao ka indro hoe Agnalabe. Hmm? Anareo isaka taogno manetika Agnalabe, magnory raha roanareo baka Agnalabe. Polisy, gendarme baka ia? Baka Diego ndraiky Tananarivo. Ke nagnino moa nareo nahita affaire ty rango zay ni-alerte izy ty mois de juin? Ndraiky navy mois d'août anao madamo ny volagna mois d'août. Anareo tsy nagnano descente. Ary nagnino leranareo agnoro zo? Anareo nahefa 250. Anareo tsy nandefa les gendarmes baka Antananarivo na baka Tadiego spécialiste ny mpagnory jamala. Fa nareo nambelanareo tao. Mazava ho azy, misy ambadiky ny olo ao. Misy ambadika ao. Samy baccalauréat madame, samy mahay taratasy, filière tsy mirana. Anao nianatra momba droit, za nianatra journaliste, nampianariny tapatapany resaka droit. Fa aza vandesina zay. Koa fa misy marchandise na colis na lettre meme hafatra am-bava ampitondrasin'olo anao madama io tsy maintsy misy tany nialany ary tsy maintsy misy tany andehanany. Zay anie miambigna tany nandehanany ndraiky tany nialany e! Ary nagnino izy najotso aminay Ambariobe ao any tonga zay e? Zay ny question mipetraka aminay vahoakan'i Ambariobe. Nagnino? Parce que nareo mila handrava tanànanay. Tsy vitanareo mila handrava, anareo fa mandrava fanagnanay, tanànan-drazananay. Tsy possible. Na be na tambo, tsomatsiko tsy possible ho mamy madama. Tseniky nahita za ke tsomatsiko mamy. Aminareo capitale agny mamy makirana, fa aminay côté tsomatsiko tsomatsiko agnarany. Tsy possible ho mamy. Ndre be ny atambo. Zay ka aza badoegna. Ambara zay njovy. Andeha ataon'ino? Zegny afera mikasika anareo agnabo ato anareo afera maty. Navy bois de rose ndraiky niana maregny tiako. Navy volamena ndraiky niana maregny tiako. Navy raharahan'ny Kongo, raharahan'ny sambo namono olo, raharahan'ny hélicoptère namono olo, Joya. Ambadiky sahondra anao olo disque. Mais oui! Nataondreo fa i commandant de compagnie nagnory 250 kilos lafarine. Hay! 250 kilos ny lafarine. Ke nareo na efa 250 kilos ny lafarine ny roan'ny commandant de compagnie, nagnino anareo tsy navy? Mois de juin volaniko za nagnano déclaration raha io teto. Nareo nisy nitandregny? Tsisy. Mois d'août anareo vao commence naregny tsiotsio. Mois de mars anareo vao nitsanga. 2025. Dikan'izegny juin à août anareo tsy mijery, août mars anareo tsy nijery, le raharaha efa mipôko io nareo vao mitsanga hoe ampiakaro Antananarivo affaire. Ravagna tribonaly aminay agny, mba fa hainay zay tsisy tribonaly. Fa zay tsy andeha kadalenareo au première instance au paky dans le triangle nord on s'en fout. Anareo bokoa gaga hoe vahoaka fa tsy mankatia anareo. Vahoaka akory fa tsy mitia anareo. Voa mora latsaka an-troko anareo. Sarotro fagnapoahana. Fa nareo ndraiky mbo afaka fo. Mbo afaka fo. Anareo aza mihevitra ke hoe tanàna tsy elan'ny tragno tsefa. Tanàna jiaby ndre na Amerika andehananao misy tragno tsefa fo. Anareo ndray hilefa. Papango mangala zanak'akoho tsy azonay niany anareo azonay mare. Affaire nareo tsy raha vonenay. Ataonay io fo ambany masonay. Ke madama paky aza rebirebegna vahoaka, aza vandesanareo vahoaka, oui justement baka frère Joachim, ireo lerany andeha agnory jamala. Agnalabe be mazava ny samborano, reo mitondra zandary baka Diego baka Antananarivo, meme journaliste indesindreo bakagny. Fa na ino araiky ty, ndre journaliste araiky tsisy masaky mivola jusqu'à niany. Masakia mivolagna eto. Na journaliste privé na lo journaliste ny fanjakagna. Tsisy masaky mivolagna. Parce que tampin'ny pesos. Za nefa ela mivolagna. Reo journaliste jiaby Antananarivo reo fa tampin'ny pesos. Ça sert à rien nareo mi-declare hoe oh journaliste. Ce sont des journalistes du salon. Journaliste ny pesos. Zahay taloha nagnano asa journaliste io tam Bariobe tao tam province ny Diego igny faritry Diana zay tsisy raha sitrikinay miaraka maty am Palestine aboakanay raha koa fa tsy manjary amboarinay raha koa manjary. Ah ben oui, eritrereto frère Joachim, 250 kilos cocaïne zegny ampandalovinao ladoany tsy hitan'ny ladoany e, non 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 non, ndray olo gila mba mahay hoe ah misy raha mavesatra mandalo eo. Anao baka k'aza mitavandra eky Gaël Bourgia frère. Gaël Bourgia fa nahazo ny tefan-tsofin'ny pesos. Io vavanazy fa mangigny. Io tsy sakin'ny France 24 ny vola io. Le seul journaliste au monde miaraka miasa amintsika frère Joachim masaky mivolagna io Le Monde, RFI, Tchad Indépendant, BBC. Sud Info Belge. Fa le reste, cadavre. Tsisy, tsisy journaliste masaky mivolagna io. Afa-tsika eto masaky mivolagna parce que tsika mahay le affaire. Bonjour Josoa. Aza badoigna zay madame. Zay ndray tsy mipetraka amy chaise roulante amy bureau. Zay ndray tsisy bureau climatisé karaha anao. Fa zay tsy entina vente amy vahoaka. Ary zay tsy entina andrembireby saim-bahoaka. Rien que la vérité, que de la vérité boakanay eto. Avec justificatif. Ndre zany zanao ta bureau nao mikoragna raha igny fo madamo hoe hita mihitsy anao ny bekona. Anao mivolagna karaha ty, anao mivolagna karaha ty, anao mivolagna karaha ty, tsy mahazo mihoatra borne. Oh! Asanao io madamo ô! Na magistrat anao, na magistre be, na magistrat C, asanao io aboahy ny marigny, volagna ny marigny, point barre, basta! Fa aza kodikodinao koragna karaha ty nandeha ty niala ty zegny hoe ary nino zay hay nivolagna teto isan'andro. Misy raha tsy manjary ambario be. Nareo nisy nitsangana? Écoute ça le bois de mondo. Pesos nareo ndraiky business nareo tsy tsy mitorina, io itsangananareo. Azovy ma tompony ladoany atsika mivolagna azy io Madagascar. Azovy tompony APMF atsika mivolagna azy io Madagascar. Azovy mandidy manapaka lay aéroport jiaby Madagascar. Mamy Ravatomanga. Parce que avozo nareo Mamy Ravatomanga. Nisy publication zay hitako ary ni-publier-ko koa le raha mikasiky ingahy ex ben'ny tanàn'Antananarivo Tenkabija. Naina Andriatsitohaina, minisitry ny Aménagement Déménagement de territoire. Monsieur le ministre, mbola masaky mavandy izy en publication agny hoe fa tsisy tany nalafo, tsisy tany nataon'ino Ambariho be. Oh! Monsieur Andriatsitohaina ô! Prince Saoudina avy tambario be zegny andeha angala an'iny, nandeha nafy nangala volamena amin'ny mallette ndraiky glacière naondrana deux tonnes et quelque amy sambo igny nandeha Saoud agny, soit disant niaraka amy Rajoelina ndraiky zanany sy ny fianakaviany. Nagnino tsy sakinareo ambara nino marigny dia ningala olo igny prince igny taminay tambario be. Hoe zandry asimo ah aminakahy io tsy varira aminakahy igny tenkabija karaha tapiocan café maty aloha tambanja tô malandy tsy raha igny baka mirigna Lydia koa baka igny ino Akomba natono. Tsy hainao manta, tsy hainao masaka. Hum. Fandravagna tany jiaby misy amin'ny Ambario be eo mbola sakinao. Monsieur le ministre, Naina Andriatsitohaina hoe tsisy zegny Ambario be. Oh! Raha jiaby ataon'i Leongy aminay ao io. Masaky mitsangana anareo. Écran nareo boka Leongy. Ataonareo by fampitahorana aminay Ambariho be ao boka Leongy. Mpalimbitry zegny. Mandrava tany ary mangala tany aty mangala zegny hoe Mamy Ravatomanga mitsambo moramora fo. Afera jiaby hene. Ary anagnanay preuve. Za magnambara anareo vahoaka malagasy, misy raha hely ambesako baka Ambario be mikasiky ingahy Leong ty, bôbôkako anareo eto. Hely fa raha zegny ambesako. Ben oui! Izy koa rô hagnano arrestation olo madiniky. Ah malaky, malaky e! Fa izy koa agnano arrestation, hanambotro garde à vue reo maventy, gros poisson agnatin'ny affaire maloto jiaby ta Madagascar teto, reo tsy eo, reo tsy regninao feo feky tampoka reo bakeo ino excuse ndreo, ah tamin'ny affaire io ne za tsy teto fa tany ivelany, a ivelany agny ma asanao? Nagnapitrahagna anao Madagascar miasa ho an'ny vahoaka fa tsy agny ivelany agny anao agnano excuse. Miala tsiny madama. N'inon'ino fagnazavagna nandesinao igny, anao tokizan'ny vahoakan'Ambaribe. N'inon'ino fagnazavagna nandesinao igny, anao tokizan'i Madagascar renivohitra. Ary n'inon'ino fagnazavagna nandesinao igny madama na dia tamin'ny teny gasy ara, anao rô tokizan'izao tontolo izao fa hoe mpitondra mavandy. Anao anie madame vao tamin'ny samedi nankalaza huit mars, adinonao fa huit mars io anie droit des femmes, de ateligninao ny marina, anao bakeo mivola fa anao nankalaza huit mars, non. Tsisy olo agnabon'ny lalàgna madamo. Ndre tamin'ny andran'i Heroda fo, tsisy olo tagnabon'i Heroda matoa Jésus Christ mbola nisakindreo ny fanitsiagna tibendreo tamin'ny cœur ny vonendreo. Dikan'izegny tsisy olo agnabon'ny lalàgna madamo. Koa fa tratra, tratra agnarany. Fa aza atao sasavody amin'ny ranomasy madama. Hoe ndraiky mavoa ndraiky tsy mavoa koa fa voa voa agnarany. Fa aza atao sasavody amin'ny ranomasy. Ndraiky mavoa ndraiky tsy mavoa. Non. Aza atao hoe ke intouchable Mamy Ravatomanga. Olo haiko intouchable baka acteur français ry igny. Omar Sy. Igny haiko intouchable parce que film someny intouchable. Fa Mamy Ravatomanga anie karaha vahoaky. Za tsy mahay ino place-nany amin'ny gouvernement malagasy. Za tsy mahay aia place-nany agnatin'ny fitondragna malagasy. Kay tsy sakinareo kitihina, tsy sakinareo samborina, tsy sakinareo volagnina parce que Mamy Ravatomanga, miala tsiny tompoko ô, ny magnasaha izy tsy ataony e, fa raha tsy manjary ataony izy volagnina e. Ny any baka normalement Mandeha fitsarana andreo olo aby affaire ny cocaïne. Mitandregna anao koa zay madama. Ino koa jijy? Vola malaza andeha ho ambaranao vahoaka. Aza magnano tsy magnambara anao ô. Fitsarana ataonareo niany ambara zay vahoaka ny marigny ny misy. Ndre Sarkozy fo ex président de la France azafady nagnano affaire maloto dans le monde entier isaka fitsaragna anazy toutes les journal l'Europe Asie Amerique Afrique Australie mivola ah zegny koa didiny latsaka e. Mantriky amin'ingahy Sarkozy. Fa nagnino ny antsika sitrisitrika? Nagnino tsika ny madiniky fo poretinareo gadrainareo? Gros poisson gadra. Tant que gros poisson io madamo tsy andraisinareo am Bianco, Pac, Somefine, IGE. HCJ andraikitra. C'est pas la peine anareo miwatawata eto hoe magnazava oh zegny fandehan'ny affaire io zegny fa sambora les gros poissons. Za tokiky aligny igny nahazo vaovao za aligny igny, za boka mandry tara za ty, za toujours mi-communiquer amy namagna jiaby eran'i Madagascar, aligny igny. Minisitry ny famp- ino agnarany izy iny? Ino agnarany izy iny amy teny gasy? Ministre ny defense e, aleo mahazatra zany eo. Ministre ny defense nijotso Tamatave aligny iny. Nagnino anao mijotso agny aligny ministre? Nagnino anao tsy mijotso mazava hitam-bahoaka? Ao raha. Reo ne vorondoly, raha ataondreo haligny fo, parce que reo manitriky raha ataondreo. Atsika baka hizaha hoe naparitaka eraka any Tamatave, ry fitondragna ô! Ministre ny defense e! Tsy Tamatave zaraiky anie misy fatin'olo, tsy Tamatave zaraiky anie misy mpamono olo e! Eraky ny Madagascar! Alifasa rô généraux nareo tsisy asa aby reo mandeha laborosy agny miasa fa tsy eo reo magnabe kibondreo karaha voan'ny kizembindrazagna ao. Sady tsisy asa atao reo nivegna vola bory. Izay boka namody vava bomba. Magnontany anao koa zany bomba, mba ambarà za hoe aia zao tany milamigny tsisy vono olo, tsisy mpandrava olo à Madagascar? Amin'ny Ambariho be, ambarako anao bomba misy bouchon, misy embouteillage. Fa amin'ny ary misy mpamono olo fo, misy mpandrava fo. Amin'ny ary misy grand surface, champion, leader price sy ny namany. Fa amin'ny ary misy faty olo fo. Or anao nivola tagny, tamin-dry Rapoutine tagny hoe fa milamigny Madagascar. Ny olo feno mandeha bazary grand surface. Oui, olo feno mandeha grand surface fa tebiteby. Anareo tsy mitebiteby volagno parce que nareo misy garde du corps. Zanaka vady aman-jafy nareo misy garde du corps. Fa ny zay ambario be eto zao viaro zay. Ny nanteheranay koa mamono zay. Zegny fandehan'ny afera io madamo, aza ahodikodiny zay vahoaka. Fa regninay fa navy aminay, karakory io afera andeha ataonareo niany Antananarivo io, fa zay miambigny baka ino raha andeha ataonareo, ho sakinareo ve hanambotro. Hampigadra le cerveau ndra io. Za fa tsy haiko amin'ny agny zao io. Robaka nazozo io. Robaka! Raha tsary nisy taminay tambario be tary mpandrava zegny. Mpanetsika olo amy gory zegny. Nefa ny naminay tambario be teo. Gardien phare tambario be teo tam gardien phare mbola SNBCE, Sosima, Sirama reo tsy miala filtro am tenda boko reo tsy miala meso be reo tsary nanetiky olo misy reo misy zay aty fanojo reo gardien phare zay fanojo reo zay mangalatra phare nao valy ka manao anie fa hariatsika anie io vola miditra aty am fanjakana e. Fary fo alendro zay tsy vonendro zay tsy titrendro mihitsy fa zio oh angalara baka charbon zamany boty antany eo baka anao voatetiky edy. Hum. Maire ne Diego madio. Ambilazy hiasa. PDS nareo ne tsy nifidinay vahoaka. Wallah tsy ankasitrahinay vahoaka an'i Diego fa zay mangina. Ampodiana am place ny maire ne hiasa. Hay moa ty fary angalary valy ity fary siramamy fa maty aby ka fa tsy misy fary atsika zao fa mivanga siramamy baka andafy tsisy raha tsy afaritsika baka andafy zao io Za io boka misy hira zay tadiaviko, le mpihira izy tsy tsaroako fa le hira tsaroako, za miangavy atsika vahoaka malagasy zegny misy hira io alefaso am zoky be, gasikara tsy magnavotry vary andafy arô zama, ampitandrignesitsika rajoelina ino raha volagniny hira io hoe gasikara tsy magnavotry vary andafy arô zama. Tadiaviko hira io fa tsy hitako. Za nandeha jusque am google jusque amin'ino youtube fa tsy hitako ao. Hira jiaby miarakaraka aminazy hitako fa le hira io mihitsy ndreo tsy hitako fa tadiaviko. Ataoko dedicace andeha am rajoelina. Nandeha nagnafitra i-bridge. Baka atao io bridge io tsy mamango amin'ny tanintsika ta Madagascar aty vola nariagna andrano. Fanjakagna ty ne zay raha ataondreo sary mba navy jusqu'am farany parce que tsisy etude. Za aligny igny mitandregny emission ny Dondresaka. Za tafitokika. Resaka terrain-ny Mahamasina. Heureusement nisy zandry Ghislain le mpagnano gazety igny tiako ary tegna nankafiziko zandry igny Ghislain le mpagnano gazety igny haiko vrai mpagnano gazety. Nasaky nivolagna izy, nasaky ni-critique izy ary nasaky nagnambara izy. Hum. Anareo nambarany magnamboatra raha maventy be karaha Mahamasina io. Tsy nambaranareo vahoaka hoe firy taogno ma garantie nagnamboaragna Mahamasina io, reo sinoa nagnano zo. Trois fois non homologué. Io raha nambaran'ny fédération football atsika io ne mbola miambigny fa mbola misy raha hely tavela hoy izy le mpandrafitra. Avy koa le madamo Haingo Paradis. Tsy henatra tsy tahotra reo mivolagna hoe hay izy io nefa homologué fa mbola hay homologué tsy agnanaovagna match. Mba ambaraza koa ny MJC, MJS, Ministère Jeunesse de la Sport. Aia Madagascar misy terrain magnara-penitra. Ny ny Diego tsy ampy mesure, ny Ambatondrazaka piscine, amin'ny Ambariho be baka zay tsy stade, stade nay stade ny Soamarô. Tsisy. Ny barikadimy baka laisse tomber. Nen'i Majunga agnarany fo raha hoe terrain synthétique fa que dalle. Tsisy e. Aboko la mipitikiky za aligny igny za le fandaharana le président fédération anao ka aza mampiragna terrain ny PSG parc de prince aza mampi- mampivolagna terrain ny Real Madrid. Koa mbola nareo fo ndraiky fagnodikodinanareo vola, fagnasitrianareo raha vahoaka. Tsy ho possible antsika ho avy karaha Parc de Prince. Anao mahay président fédération io stade vélodrome Marseille io. Tragnonakahy faharoa io. Za mahay io ndray mpi. Virage nord, virage sud, centre, coin coin ny velodrome jiaby haiko parce que za supporteur an'i Marseille, logique, normal za tia velodrome. La même chose, stade ny Barcelone, haiko par coeur, namboariny izy ao, incroyable, incroyable, za mi-chapeau. Stade ny Barcelone? Ah za mi-chapeau e! Normal joueur mahay! Fa joueur tsika ndeha mpisomanareo gazon ndray benginy jary io zao vi ndray benginy Adan Kajory fiheza io fa io tsy hihinagna gazon io. Karaha vava nataon'ny président nareo hoe amboarintsika kianjan'i Baera, Barea ataontsika pelouse synthétique, tamin'izay boka le zalahy raiky igny ministre ny jeunesse et sport i valise volamena Toniky Roberto. Gazon synthétique hozy izy. Aia? Nataonareo gazon synthétique Mahamasina? Parce que nareo mavandy loatra. Ary anareo tsy sandry nareo voly vandy. Ary zegny vandinareo zegny tsy itiavan'ny vahoaka anareo. Tôfoko, hempaka. Vandinareo vahoaka. Ben oui! Zay boka problème ndreo ry Josoa. Reo ne mihevitry le malagasy donto. Ah, aleo vokisina vandy fa reto fa voky vandy. Ha! Zehe solombavambahoaka. Zehe tsy havandy amin'ny vahoaka. Bôkô zehe tsy hagnasitriky raha vahoaka. Ary zehe efa nivolagna, zehe tsy mivolagna raha koa tsy anagnanay preuve noir sur blanc. Ary zegny avianay mivolagna amin'ny vahoaka, zegny raha hitanareo, regninareo, azahoanareo sary, azahoanareo video, alefasa aminay. Zay magnaboaka izy, zay mandefa izy tany andifasanay izy. Aleo re tany ren-danitry zao tontolo zao angalanao ro baraka. Mbola hipody Ambariho be fo za atsika mikoragna zao. Za hely zao fa magnambara e! Fa magnambara anareo fitondragna za. Tsao koa nareo mivoa ny tsirekirekinareo ndraiky dondonakazo-nareo ndraiky werawera-nareo. Raha misy Ambariho be tsika mikoragna zao. Volagna ty miantefa aminao ministre ny intérieur. Mijaly vahoakan'Ambariho be mangala carte d'identité nationale. Mijaly. Telo andro efatr'andro vao azon'ny vahoakan'Ambariho be carte d'identité-ndreo. Tsy vitan'ny telo andro efatr'andro. Monsieur le ministre ny intérieur mba mbaraza kony otrino exactement ma fangalagna carte d'identité ifegna fa amin'ny Ambariho be ao anao koa ty azo carte d'identité nao magnefa 200 mille 200 mille ifenao anao koa mitady carte d'identité nao malakilaky ao amin'ny Ambariho be ao vahoaka ny Ny any dix mars za mivolagna raha zay ministre ny intérieur. Tsy haiko mbiagna koa nareo vao angatak'andro hoe aleo ndeha zahavagna raha volagniny zoky be zegny ambesa am 2026 koa. Karaha nataonareo cocaïne io. Anareo baka toetry ratsinareo baka le docteur après la mort. Matoa vahoaka fa tsy mitretre aminareo, anareo tsy tian'ny vahoaka. Matoa vahoaka fa tsy mivola aminareo, vahoaka hempaka anareo. Parce que nareo mavandy, lapan'ny vandy, tragnon'ny mensonge. Tsy le araiky voalohany, tsy le super président, tsy le araiky ao amin'ny primature premier ministre ary tsy le ma reto ratsamandriaka reto rasignina any reto vandy jiaby vandy vandy reo mavandy rano premier janvier jusqu'à 31 décembre mavandy fo fitondragna ty mort edy mivolagna raha marigny izy bôka igny preuve. Masake anao ministre en population mivolagna hoe fa nitombo pourcentage ny olon ni-participe tam huit mars. Non, nihegny, vraiment nihegny, eraky ny Madagascar nihegny fa heureusement isaorako vahoakan'i Tamatave Navy tamindreo hafatra anie ataova banderole. Ah ben oui! Président DJ ke. Samy miaraka amin'ny kafoako olo jiaby. Marina volanao Asimba anie président DJ olo jiaby amizay miaraka amin'ny kafoako. 200 000 ministre de l'intérieur mangala carte d'identité aminay Ambaribe ao, atsika mivolagna zao io. Mitretre vahoaka, mitomagny vahoaka, mitaraigny vahoaka. Za fa ela nagnambaranareo mpitondra. Misy raha tsy mazava am district-nay Ambariobe ao fa soloa, diova. Non tsy jerenareo parce que le olo apetrakanareo ao commandinareo am lambourgini. Fa ela zay teto ny vola ampodiana hasiny monument nay rond point bazar vola zokony henay eo e 69 milliards ny tsy debloquenareo agnapodianana azy en place ka ia zay zanakadrasa ka ia zay tompon-tanàna anareo agnapody izy io zahavanay raha tagnatin'ny jiaby nalainareo. Fa io volaniko aminareo ry mpitondra malagasy, ndre zao mpitondra avy eo ndre zao mpitondra avy eo, koa mbola mandika razagnan'olo fo raha andeha ataonareo avy eo, tsy possible atsika mandroso. Déjà tsika fa nozonin'i Ratsiraka paix à son âme. Koa mandroso izy izy fa zazandolo agny izy izy aia. Indra nandroso. Azafady. Zegny raha ataondreo tsara nefa jusqu'à farany. Misy bôka amintsika agny magnano volagna hoe oh manafo igny ah igny malem-by fa ty fitondragna ty tsy haiko malem ino agnarany donc malem-pirenena fôtony mamotiky razanan'olo, mamotiky fanagnam-bahoaka. Mandrava fanagnam-bahoaka izy baka izy io io ndraiky nitomagny reniny aman-janakan'olo laka Ivato Ambohibao laka Ivato tragno zato mahery andeha ravainareo pour rien anareo ma tsy afaka mamorogno Madagascar anie midadasiky malalaka e! Mamorogna fa tsy fanagnam-bahoaka nge ravahinareo. Io tsy minisitry ny fiarovam-pirenena zany ry Josoa. Io ministre miaro Rakoto Ravatomanga ndraiky Rajoelina ndraiky Ntsay Christian. Atsika tsisy ministre ny défense. Ministre ny défense insécurité. Madagascar insécurité. Atsika mbola masaky mivolagna hoe misy ministre ny défense. Tsy an-dranomasina, tsy an-tety. Tsy agnabakabaka. Ministre ny défense ny ino? Oui, défense ny reto fitondragna reto. Reo miaro. Fitondragna ty fa reo tsy miaro antsika vahoaka zegny. Ke anareo k'aza mohaka. Oh hagnano couvre feu Tamatave, hagnano couvre feu Madagascar, oh andefa zandaro aty, andefa zandaro ary, sambôra gadra le gros poisson, zahako tsy hilamigny. Fa io matoa tsy ataonareo parce que akamakama. Parce que atsika koa mizaha fitondragna ty, akamakama fo agnatiny ao, akamakama. Haiko anao hainao za, aleo anao mipetraka eo, hainao mitondra io tsy hainao mitondra io anao mipetraka eo, zegny raha misy. Aza badoigna vahoaka ingahy. Ke raha roy zegny natomboko. Minisitry ny intérieur, Bianco, Pac, HCJ, zovy araiky ty, IGE. Aza finaritry ny mitapy climatiseur bureau nareo, aza finaritry mipetraka agnabon'ny seza roulante nareo nareo, mijotsoa mandehana vity karaha zay he, zahava raha mijaly, mampijaly vahoaka, izy baka iny, za tsy haiko donc za misy retard fa za aloha tsy naharegny ministry ny population nikabary ke mba hoe. Nanao mpivolagna tamin'ny huit mars. Tsy haiko e, za tsy nahita. Bôka za tsy naregny. Avy amin'ny razandro Wawa, anao nahita, za tsy nahita. Abôkeo za tsy naregny. Ke zegny izy ry havako aby, anareo am paky aza mitongilagna fa raha jiaby hainy vahoaka, anareo koa fa tsy mahay asanareo, mialà zalahy, voninahitry koa ny miala e, voninahitry, miala. Hitanareo Mbappé izy niala am PSG izy nandeha am Real, olo jiaby ravoravo parce que efa hainay fa PSG fa tsy raha. Rango fa ela zay nivola aminany Mbappé miala anao am PSG vao fa tsy raha. Izy niala, ravoravo izy. Nanakory izy io? Tout a changé. Anao koa président fédération malgache de football, ndao anao mitety zao tontolo zao. Mbola Marseille meilleur supporteur du monde. Za agnatin'ny supporteur ny Marseille olympique. Mbola Marseille meilleur supporteur du monde. Ndre Brésil maila boly zegny tsy maresy Marseille koa resaka supporteur. Andesan'ny fahamarinagna fagnamboaragna raha zokilahy président fédération football. Akory ma ataonay hagnampy anareo en tant que zay mitia foot. Tsy tokony volaniko raha ty fa volaniko fo parce que za nalahelo raha nataony zandry Raboto be volovolo zahay parce que izy nagnano zay tsisy jery zandry président ny fédération zahay nagnamia maillot filet laboly misy 14 hoe andeniagna section football ny Ambariho be Non, tsy navy nialia bouteille jusque niany zay mi calmer reo zandry reo calme anareo am magnaraka aondragna any am conteneur agnaty carton agnatin'ny raha jiaby araikiaraiky aminay miaraka mandeha am conteneur igny magnajotso amizigny am conteneur agny magnamia izy anareo en main fôtony ino problème ty fitondragna ty baka Tia mijapy. Mijapy ny fitondragna ty e, atsika jiaby nahita nisy moment nisy conteneur feno cadeau ndeha miaigna tsaiky ny fin d'année tsaiky noel. Hay, cadeau io koa navy ta Madagascar tagny navadiky ndreo couleur carton nde megna tsaiky jiaby agnatiny io natao couleur orange baka atao fa hoe baka am président ooh! Ke zehe mitodika aminareo section ny football ny Ambariobe zehe koa mandeha fa magnaraka zay tsy agnambaranareo aby fa zehe fa avy agny zay miambigny conteneur mijotso mibiagna Zay magnatrika izy am bureau nareo io tie nazy fitandremaka anefany ny section football io fa io tsy andesin'ny président na tsy andesin'ny vice président mody tsy hainareo aby azao olo iranay mizaha igny agnatin'ny bureau amin'ny section ao surveiller-nay fôtony antsika zatra ratsy igny zatra mangalangalatra. Atao avadiky chiffre raha koa fa avy amintsika agny, toetry ratsy ialahy. Ialahy toetry ratsy fa tsy manjary nga. Afa io namono antsika rangoze, toetry ratsy io, mamadiky chiffre io. Zegny anie mamono Madagascar e. Continuation de l'Etat, zéro. Fôtony za nagnano raha igny, ah za tsy magnano, hay izy nagnano izy igny, karakôry izy nagnano izy igny ke za andeha hagnano raha nataony, ambilà fô maty raha nataoko io fa izy tsy hagnano izy magnano raha hafa, izy bôka tampoka magnano raha hafa tsy vita jusqu'à farany, zegny fitondragna misy amintsika Madagascar, hoe hanohy raha nataony namagna, jamais de la vie, atsika zao tsy mitokiky. Hiambigny mpitsabo gazon baka ivelany andeha hitsabo gazon am Barea kianjan'i Mahamasina. Ô ry havako aby e! Ata hitsabo gazon mila andrasagna olo baka ivelany? Non! Non! Anareo tsy megnatra. Ndraiky ka foiky ny volana zay he andefa olo agnamboatra zo avy aminareo agny. Mba mahaiza megnatra hoy hiran'i zandry zaza kanto regny hoe tsy mahalala menatra. Mitsabo gazoaly itadiavantsika olo baka ivelany. Mba ino ma raha hetsika aty? Maro ingénieur mahay raha Madagascar. Normal anareo amizay gaga hoe ah mpianatra jiaby mahay raha Madagascar eto mandeha andafy. Oui, reo mandeha andafy. Les ingénieurs, les sous ingénieurs, les techniciens, reo milefa mandeha andafy parce que reo tsy magneky andeha botibotenareo. Nefa nanareo magnefa olo baka ivelany andeha hiasa amintsika eo ifenareo na million million. Izy boka io directeur ny jirama ohatrin'ny million karamanany par mois. Ino raha niova tam jirama rango izy navy eo. Tsy rano tsy motro. Pesos nazy mitorona. Il s'en fout. Izy miasa lohany io, io man babany sa ny reniny. Pesos nany tsy mitory ny fo raha iasany loha. Izy tsy ary reniko nagnano tatitra. Izy tsy ary reniko mba nivola. Ke mankasitraka antsika jiaby za niaraka teto. Sujet-tsika magnaraka, ambarako eto Sandra, kolontsaina. Misy raha grave mampitomagny ny maro eraky ny Madagascar resaka kolontsaina. Mety ho roa donc za mikoragna izy aminareo, amaray za occupé hely, roa za mikoragna aminareo, ino raha tiako volagnina le resaka kolontsaina potiky. Azafady, ny potehiny ny tadiaviny à Madagascar afa tsisy hasiny intsony le kolontsaina. Tsy mamoha fatany mandry za, miala tsiny amin'ny fianakaviagna koa manognona agnarana eto, za tsy endriky nahita ministre ny kolontsaina nahay ary nitondra kolontsaina nahavita agnabo nandilitra Ramatoa Gisèle Rabesahala. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko vavy. Bye, ciao.